Filaharam-be ny mandoa droit any Mahajanga. Metaraina ireo mpianatra any Mahajanga fa tena filaharam-be ny mandoa droit ao amin'ny banky. Misy tamin'izy ireo no efa tamin'ny 4 maraina no tonga ny andro tikeny omaly saingy mbola nikatso eo amin'ny filaharana ihany. Tompoko vavy sy tompoko lahy milohany herisoantsika amin'ny resaka zay ataontsika modia. Mbola toy ny mahazatra foana abonné vetivety alohan'ny chaîne antsika ary asio zay video. Azadino ihany koa ny mametraka ny komantera. Ndeha aloha idirantsika vetivety izany fanaovana abonnement izany milohany herisoantsika amin'ny votoatindresaka zay ataontsika. Ndao ary tompoko lahy, ndao ary tompoko vavy. Ity vaovao izay navoaka ny pejy Jirama official ity dia zaraiko aminareo ampitiavana sy ankafaliana. Tapaka mandritra ny ora iray sasany ny jiro. Hanomboka hampahatra ny fahatapahan-jiro mifandimby noho ny ahavony ireo tohadrany mpamokatra herinaratra mihahiva ka tsy ampy tsinjaraina ao amin'ny tambanjotra irasan'ny Antananarivo. Maharitra ora iray sasany isaky ny fahatapahana izany ny nanomboka ny omaly. Maro mo ireo olona tohina raha vantany vao nahita ity vaovao izay navoaka ny pejy Jirama official ity. Ao mo ny sasany nilazany hoe eny vita ny fampelezan-kevitra hanomboka amizay ity zavatra ity hoy ireo sasany izay maneho ny hevitra. Nohon zany dia mihomana tsara ry malagasy aza misy mimenimenina eto fa samia mizaka ny vokany izay nataontsika. Izany moa ny fanehoan-kevitra ireo olona sasany ny mikasika an'ity vaovao izay navoaka ny pejy Jirama official ity. Rehefa voalazantsika moa ny mikasika aniny ry tompoko vavy sy tompoko lahy, ndeha arisika ilazany zavatra hafa indray. Koa satria resaka fahatapahan-jiro moa no noresantsika teo iny, ndeha arisika iresaka kely ny resaka mikasika ny loza mpifamoivoizana fiara fitateram-bahoaka Tradoza ary olona iray no maty. Namoizana ain'olona iray ny loza mpifamoivoizana izay nitranga ny omaly maraina tany Irondro. Raha ny fantatra dia fiara fitateram-bahoaka avy any Ifanadiana ho an'ny mananjary io Tradoza io. Misy ihany koa anefa ireo naratra ka efa nentina namonjy ny tobim-pahasalamana. Mbola tsy fantatra mazava anefa ny natonga ny loza. Izany moa ny zava-misy ny omaly maraina tany Irondro ny mikasika ny fiara fitateram-bahoaka izay Tradoza ary nafatesana olona iray. Mbola resaka loza mpifamoivoizana hatrany moa no heresantsika amin'ity manaraka ity. Any Manjaka Ankadikely moa ity loza mpifamoivoizana izay niseho ity. Fiara be feno simenitra no tapaka hisatra no nihemotra nanindro no sady nandona ny tambony Somako ny omaly maraina ihany koa no nisehoany izany trangana loza mpifamoivoizana izany. Tsy nisy ny ainana fohy na ny naratra fa saingy fisaka sy potika tanteraka vokatra izany ilay fiara sy ny tamboho. Izany moa ny trangana loza mpifamoivoizana izay niseho tany Manjaka Ankadikely ny omaly maraina. Koa dia ampahafantariko ianareo rehetra izay mpanaraka ny zava-misy sy ianareo rehetra izay liam-baovao. Nohon zany dia ampitiavana sy ankafaliana be no hizarako ireo rehetra mandalo aminareo rehetra. Rehefa voalaza sy voaresaka tsika ihany koa ny mikasika anireny trangana loza mpifamoivoizana ireny, ndeha arisika hijery kely ny fanehoan-kevitra izay nataony Lazara Zafiarson. Hoy Lazara Zafiarson raha naneho ny heviny dia nilazany hoe feno hipoka ny hotely ao Andasibe, tonga hambola hazo ny mpitondra fanjakana. Sy vetsy ariary ny hofany sambra iray nefa feno avokoa ny efitra folo ao amin'ny toerana iray. Telo etsy ariary kosa miisa 720 nefa feno avokoa. Mbola hotely iray no resaka eto fa marobe ao no feno ankoatran ireo ny sakafo sy ny ireo sisa izay tsara ho voatanisa. Tsy resana eto ny soliky ireo veo ity tonga any antoerana. Miliara maro no lany fa hoe hambola hazo. Ilay nambolena teny Emeritsetosika tamin'ny taona lasa Venisy naniry nandanina miliara ihany koa. Raha mijery ny site de reboisement Senay ianao
amin'ny lalam-pirenena fahefatriny dia tsy mahita hazo maniry ao, nefa efa ho de misy aikla namboly tao foana ary miliara isan-taona ihany koa. Tena mieritreritra mbola hazo ve ny mpitondra malagasy hoy ny fanontaniana izay napetraka ity Lazara Zaferson ity. Ary anisan'ny nolazainy ity Lazara Zaferson ity ny hoe raha io vola lany io no nomenany gasy ka tena nambolena hazo efa ela norakotra ala i Madagasikara. Zanakazo arivo raha be indrindra eo no voavola ao andekaleka nefa miliara no lany. Ny tena olana ihany koa hoe Lazara Zaferson dia raha mitantara izany eto dia lazainy gasy fa mialina izay mba azon'olona hony izahay fa izay avantage kely io ve dia maninone. Mikarama 100 volana eo ny mpampianatra frama aty aminay vao mavita manofa sambra indray alina ao Andasy be. Nefa ry zalahy dia mandeha mamboly hazo indray andro dia efa vola be tsy toko tsy firohana. Izany moa ny fanehoan-kevitra izay nataony ity Lazara Zaferson ity ny mikasika ireny hazo novolena ary mbola tsy hita akory izay naniry tamin'ny izay novolena tamin'ny taona lasa. Ary raha reny hazo novolena nandritra ny taona maromaro zay satria isan-taona dia namboly azo foana ny malagasy, namboly azo foana ny fitondram-panjakana dia tokony efa manakaiky ala-maitso i Madagasikara. Ndeha ary tsy ho lazaintsika ary apetraka antsika moa ny mikasika an'iny fambolenga hazo iny, ndeha ary sika hiresaka ny zavatra hafa indray. Ity manaraka ity indray dia resaka filoha frantsay, resaka filohan'ny la Frantsa. Ho avy atsy amin'ny nosy Mayotte ny filoha frantsay hijery ny toedra raha taorian'ny fandalovan'ny rivodoza Shido ny farany herinandro lasa teo. Araka ny fanambarany ihany koa dia hisy ny fisaonana nasionaly ao Mayotte ho fiarah-miora amin'ny fianakavinany ireo namoyiny ainy satria tsy afenina amintsika ary efa fantatratsika fa tena nandravarava ary simba tanteraka ny tao Mayotte tamin'iny fandalovan'ny rivodoza Shido iny. Be dia be moa ireo fananana potika, be dia be koa ny olona namoyiny ainy nohony izany rivodoza izany. Nohony izany dia ho avy any i filoha frantsay tsy iza moa izany fa Emmanuel Macron. Asa mba hoviana ity filoha Macron ity mba handeha hamangy any Madagasikara hoy ireo olona sasany izay fanina an'ity Macron ity, hoviana ity filohan'ny reny malala ity hamangy ny Madagasikara malala ilay zanany tena tiany. Madagasikara manko dia anisan'ny zanaky ny reny malala, zanaky ny la France ary anisan'ny zanany tena tiany. Raha milaza an'izany Madagasikara sy la Frantsa izany dia i Madagasikara miantso an'ny Frantsa reny malala fa i la Frantsa kosa miantso an'i Madagasikara ilay zanako tena tiako. Zay angamba no namarana ny videontsika ry tompoko vavy sy tompoko lahy, koa dia ankasitrana eram-po eran-tsaina ianareo na vitanay ny video hatramin'ny farany ary mbola entanina foana ianareo ny mbola hanaraka ny video manaraka izay alatsakay ato misesisesy tsy mijanona tsy anky ato. Zay fa tsy halavana ny resaka ametra veloma izahay, veloma vetivety fa tsy hoe akory, veloma mandrakizay amin'ny manaraka indray no manao ny misimisy, veloma tompoko lahy, veloma tompoko vavy.